Hoentitra ny fampiarana ny lalàna amin'ny feno fifamoivoizana mba analefahana ny fitohanana ny fiarakodia eto Antananarivo renivohitra. Hoy ny fanambarany ny talemisana fitaterana an-tanety eo anivon'ny ministera ny fizahantany, ny fitaterana ary ny famantarana ny toetrandro. Hiaran'ny lalàna avokoa na ny mpamily na ny mpandeha tongotra na ireo police de la route mandika lalàna. Le fantsinan'ilay fitondrantenan'ny mpandeha ary iny ny andrasanay andraikitra zay nametraha ny TVM fanontaniana tamin'ny teo fa ho atao tompoka le fitaizana ny mpandeha zany ny mpampiasa ny lalàna. Amin'ny fahadimy farany ilay fitondrantenan'ny police de la route, ilay gendarme sy le police. Io no lakile ngeda be ary tady tsara fantenen'ny DGN ATT teo ny cadre police administrative. Io zany io tokony ho fomba fiasa ny gendarme sy ny police any amin'ny lalana mitaiza aloha mandamina fa tsy tonga dia manasazy. Ary rehefa manasazy koa raha sazy tsy sazy misy fiantraikany misy vokany fa sazy vao maika mitaiza an'ilay olona amin'ny ratsy. Ary zay le olana eto le zany tsy misy valiny makany amin'ny tsara le sazy fa sazy manazatra an'ilay olona amin'ny ratsy dia izy mipetraka. Hofanana avokoa ireo fahazaran-dratsin'ny vahoaka izay mitarika amin'ny fahateren'ny lalana toy ireo fiara fitateram-bahoaka mijanona ela amin'ny lalana, ireo fiara mampiasa ny arabe ho parking. Eo ihany koa ny fanamboarana ny lalana izay efa andalam-panantanterahana amin'izao. Entina anatanterahana an'ireo dia atsangana ny commission de contrôle mixte ahitana ny ministère ny fitaterana, ny commune ary ny police de la route ahitana ny police sy ny zandary. Anana fahefana isitona avy hatrany ny fahafahana mamily fiarakodia ity voamerity raha misy ny tsy fanarahan-dalàna tsikaritra. Marina moa fa io ny fantatra atao riny ny fivorian'ny ireo rehetra voakasika amin'ny sietry fifamoivoizana eto Antananarivo renivohitra izay notanterahana androany teto amin'ny ministera ny fitaterana Anosy.